Roa taona katroka zao nisian'le lozam-piarakodia zay nahafatesan'olona amam-polony sy olona naratra amam-polony teny Ambohidakadindramamy. De hitanareo fa nasiana tsato-by teny mba namerana azy, satria efa talohan'io zay de efa niteny hoe mety hitera-doza io zavatra io. Zay moa ny vokany avy eo. Tena olana ankehitriny lasa mivily aty daholo le tomobile rehetrarehetra avy any indray. Taloha izy tany ny lalana de nahafaty olona, de zao tonga aty. Ka am'izao fotoana izao zany de voalohany rehefa simba ty lalana ity, hitanareo angamba potika be za foana ny tratra farany eto. Laza hoe misy manangonangom-bola any ny fokontany vola paosiko daholo ny ala teto hatramin'izay. Ka am'izao zany ho amboarinay ty hatrany ambony ka hatrany ambany, ho amboarinay ty fa zao kosa efa nanokatra tany amin'ny commune zay voalohany, ferana 3 tonnes ny camion mahazo mandeha amin'ity. Tsy misy camion lehibe intsony mahazo mandeha eto na aniza na aniza. Faharoa, hisy tsato-by hipetraka etsy ambony etsy mametra an'io camion sy ny avony sy sisa mipetraka eo. Ka eto aho zany de manao antso an'izay manana camion mihoatry ny 3 tonnes eto Ambohimirary na mandeha amin'ity avoay de ny zao sao tavela any an-trano any fa tsy tafavoaka eo intsony. Ary zay ndray ny andraikitray, efa alatsany amin'ny commune ny taratasy fa zao na amaly ny commune na tsy amaly tsy nisy mpiasan'ny commune maty tetsy ambony tetsy, tsy nisy polisy maty teo fa vahoaka ihany no maty teo. Ka mba tsy hisian'ny loza eto intsony de zay no antony anamboarana an'ity feno zay eto moa zany. De sorana fa izay ny antoka ny lany fa ny eo amin'ny boriborintany fahadimy zany commune ny antoka mpiasa, fa na ny vy na ny ciment na ny fasika de zay eto. Mbola manamafy fa tsy misy vola pokonolona zany angongonina, tsy misy vola nizaniza, fa izaho député ny i garantie hiantoka zay lany rehetrarehetra eo. Misy malala-tanana moa de faraisana izy dikan'izay tsisy any, fa ny zavatra tiana apetraka fotsiny de ny hoe tsy misy intsony na ino kiantra na ino kidona, na iza ho faly na iza tsy faly, camion mihoatry ny 3 tonnes mahazo mandeha amin'ity. Zay zany mba ampitainay mihitsy zay, tsy misy intsony zany satria hiteraka loza am-piarakodia eto. Fa iny zany tia hatramin'ny manomboka fihaonana ka hatrany an-tampony ery amin'ny radio Zootopia Ambohimirary zany ny fifandraisana Ambohimirary sy Ambohidahy, dia ezaka zay hanao zay arak'izay vitanay hampandeha an'io. Manomboka androany moa zany ny asa de zany io ary hoe ezahana fa mandra-pipetraky le tsato-by de mbola manao antso zay mbola hisy afisy moa eny hoe aoka hijanona am'izay ny camion mihoatra an'izay eo. Efa any amin'ny commune fitanareo ngamba ireo fangatahana tsato-by sisisy ireo fa tamin'ny 1er décembre valiny aingana ny any, arahabatsoa arahabatsara, tsy mivaliny ny any azy ny azy, fa ny asa mandeha foana raisinay ny atao, satria tsy mbola nisy mpiasan'ny commune ao na polisy iray maty teo Ambohidahy, fa vahoaka ihany ny niharan'izany eo. Ary tsy mbola nisy tompona camion koa maty teo, mpanakarena koa maty teo fa le madinika mpivarotra eny ihany maty eny. Atadidio fa misy mpianatra be dia be mandalo amin'ity ezahana zany eo amin'ny tapa-bolana na ray volana eo no amitana azy haingana indrindra.